alatsinainy faharoa amby roapolo ny volana jona taona roapolo sy roa arivo akafaliana trano iray topolasy toko vavy no etsidena ny tokantranonao amin'izao ariva izao atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia mbola niresaka coronavirus ihany nentintsika manomboka ny fotoana. Olona raindray no namony ainy vokatry ity valinaretina covid-19 ity. Treto zany dia tafakatra 5 no isan'ireo nodimandry vokatry ny valanaretina covid-19 araka ny tatitra nataon'ny profesora Volontina Anta. Olona miisa 420 kosa no vaovao indray mitondra ity tsimikaretina ity. Fanadihadiana. Nisy indray ny havantsika lavo no ty valanaretina covid fitia amin'ity androny ity hozaraina amintsika lehilahy 520 taona maly zany 420 nisan'ireo olona namony ainy dia miakatra 520 amin'ity andro anio ity. Dia eto am-panomboana sahady dia mamelana ianareo tompoko hitondra ny teny fampiononana ho an'izany havan'izany tompoko lahy izay lavo vokatry ity valanaretina covid-19 ity izany. Dia mitohy ny fanomezan'ireo taremarika nisan'ireo olona vaovao indray nahitana ny tsimikaretina coronavirus avy amin'ny vokatry ny fitiliana tamin'ity andro anio ity dia 4 nisan'ny sitrana kosa dia nisy 7 ny forme grave dia ny enana anankiray lasa anankitelo no tao amora feno raha 4 omaly 10 ny ao be filatanana. Ny olona mbola ao anatiny atao forme active zany eo mbola ireo mitondra ny tsimikaretina coronavirus zany ankehitriny ankoatr'ireo sitrana sy fanodimandry dia 476 934 ny ampy anakenina. Zany moa zany dia vokatry ny hoe nisy ny 7 sitrana sy ny ray nodimandry tao anatin'ireo rapitaina zany amin'ny kavaovao 470 dia enina zany no fitombon'ireo olona izay manaraka ny fitsaboana. Toy izay ny fivoaran'ireo tranga vaovao ny sitrana sy ireo namony ainy fa ny fitambaran'ny fitiliana vita kosa dia 700 sy valorivo sy rayal 18741. Ny hiditra amin'ny atsipriany indray moa zany tsika dia rehefa mifarany iverena antsika ihany mba hampazava ny fanonana ny taremarika indrindra ho an'ireo izay tsy mahita an'ilay sary izay amin'ny écran satria maro ireo olona koa manaraka ny onjam-peo zany. Ny atsipriany momba ny ireo kavaovao sy ireo olona sitrana zany. Momba ny kavaovao na ny tranga vaovao 470 dia ny 7 tamin'izy ireo ny voatily tao amin'ny Institut Pasteur de Madagascar tamin'ny alalan'ny fitiliana misa 420 sy 100 nahitana ireo 7 nahitana ny tsimikaretina ireo misy ny laboratoire mobile nanao fitiliana 80 nahitana olona 10 nahitana ny tsimikaretina avy any analanjirofo avokoa. Ny Institut Pasteur de Madagascar teto Antananarivo nanao fitiliana 9 sy 100 nahitana olona 12 vaovao nitondra ny tsimikaretina tamin'ireo 9 sy 100 ireo 10 Antananarivo roa Antsirabe. Ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrenavalona ny laboratoire ny zareo tao zany dia nanao fitiliana 9 sy 300 ka 7 tamin'ireo fitiliana natao ireo no nahitana ny tsimikaretina coronavirus. Izay no mahatonga azy 420 zany 7 voatily ny Institut Pasteur de Madagascar tamin'ny fitiliana 9 sy 100 nataony. Ny 7 voatily ny laboratoire HJR tamin'ny alalan'ny fitiliana miisa 9 sy 300 izay nataon'izy ireo. Ireo sitrana 7 kosa dia toy izao ny fitsinjaran'izy ireo ny tany a Fort Dauphin Tolanary tany amin'ny faritra Anosy zany dia nisy 30 no sitrana. Ny teto Antananarivo ny tany Atsinanana faritany Tomasina zany Atsinanana nisy olona 220 sitrana analanjirofo misy 2 sitrana zany hoe 30 nisan'ireo sitrana tany amin'ny faritany Tomasina. Ny teto Antananarivo kosa 10 mitsinjara ho 9 mitsaboana teny nosiala ray Andotapenaka ray Fenorivo ary tany Toliara dia nisy sitrana Somatsara anankiray. Ireo zany ireo 7 mianaka sitrana Somatsara izay efa nody Somatsara any tokantrano misy azy ireo avy. Toy izay zany ny fitsinjarana ka iverenantsika indray zany ny famitinana ireo taremarika 20 no isan'ireo vaovao voatily mitondra ny tsimikaretina 7 ireo sitrana anankiray no nodimandry 700 zany no fitambaran'ireo olona rehetra izay efa voatily ka nitondra ny tsimikaretina coronavirus teto Madagascar.
tao anatin'ny fitiliana natao. 436 ireo mbola atao hoe forme active, zany hoe ireo mbola mitondra ankehitriny ireo tsy mikaretina. Ny 2,7 kosa efa sitrana. Forme grave kosa dia misy 9 ary ny isan'ny namoniainy dia 540. Ireo orinasa misehatra amin'ny resaka fanaovatrano sy ny asa vaventy indray no niaona tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Andro Antolakandro teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha izany. Tanjona amin'izao fiaonana izao nisy ny fiarah-miasa eo amin'ny fanjakana sy ireo mpisehatra eo amin'ny asa vaventy sy ny tao-trano. Orinasa malagasy mba andray anjara tanteraka amin'ny fampandrosoana anty firenena mamitsika ity. Noho izany dia mila fiarah-miasa matotra isika, mila ajanontsika ilay zavatra be tatoko fa maro aminareo ary gaga, fa maro ny mpandraharaha malagasy izay hitako sy tsapako fa mahavita azy. Noho izany dia maro no apetraky ny fanjakana, saingy anareo no kokitro ifaharan'ny tena fampandrosoana marina mba hiarisalahy amin'ny fitondrana malagasy. Satria tsy anareo rery, araka ny lazaiko teo no sedra an'izao olan'izao, fa ny ataontsika dia ny hoe mila mampiasa ny malagasy tsika, ary izay moa teneniko tamin'ny niona tamin'ny ireo ampandraharaha lehibe dia nataoko tamin'ny teny frantsay le izy hoe investissez à Madagascar pour les Malagasy. Dia ho anareo ampandraharaha malagasy nay dia hozy izy zao hoe ny fitondram-panjakana dia vonona anampy anareo ampandroso ny orinasanareo ary indrindrindrindra mba ahafahanareo mamoronasa eto anivon'ny faritra rehetrarehetra manerana ny nosy. Tsy maintsy tafita i Madagasikara ary tsy maintsy mandroso ny malagasy ary indrindrindrindra mba anana ny toerana maizy azy amin'izay manomboka eto ny mpandraharaha malagasy majinika, mba ho mpandraharaha malagasy mavety ary mba hiteraka asa ampandroso anty firenena mamitsika ity. Nisy fiantraikany mafy tamin'ny lafiny sosialy sy ny toe-karena ny amena ara-pahasalamana noho ny fisian'ny valinaretina Covid-19 teto amintsika hoy ny fikambanana olona asin'ny tany OAST. Araka izany dia miantso ny tokony isiny ny fiaonan'ny hery-velona rehetra eto amin'ny tany sy ny firenena ny OAST. Atahorana hitarika fipoahana ara-tsosialy ny krizy ateraky ny Covid-19 raha ny fijery ny fikambanana olona asin'ny tany na ny OAST, raha tsy misy ny fepetra izay raisina maika. Nisy fiantraikany mafy tamin'ny lafiny sosialy sy toe-karena ny amena ara-pahasalamana noho ny fisian'ny valinaretina Covid-19 teto amintsika. Ny OAST dia miantso ny tokony isiny ny fiaonan'ny hery-velona samihafa eto amin'ny firenena. Sahirana ny firenena amin'izao fotoana izao mandihy fotoany tsarotra ary atahorana ny mety isin'ny fipoahana ara-tsosialy satria na ny aretina tsy voafehy mitombo ny isan'ny marary mihazakazaka mihitsy amin'izao fotoana izao, ny isan'ny maty ihany koa sahala amin'izay ary manomboka miparitaka amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara ny valanaretina Covid-19. Ny eo amin'ny lafiny toe-karena sy ny sosialy moa dia tsy lazaina intsony fa mandiha tena fotoana sarotra tokoa isika mitarena daholo ny rehetrarehetra, na ny orinasa zany ny mpandraharaha, ny olon-tsotra ihany koa dia samy sahirana ny isa-tokantrano efa iaraha-miaina zany zavatra izany. Ny dikany dia tsy mahomby hatreto ny paikady ampiarin'ny fanjakana zany na eo amin'le iadivana amin'ny aretina, indrindrindrindra ihany koa mba hiarovana ny lafiny toe-karena sy ny lafiny sosialy bahoaka izany. Noho izany dia tsy maintsy mitady paikady vaovao zany isika mianakavy mba hanarenana zany rehetrarehetra izany. Ka zay no anaovanay ato amin'ny fikambanana olona asin'ny tany na ny OAST zany antsoavo amin'ny hery rehetrarehetra misy eto amin'ny firenena, na ny mpandraharaha, ny syndicat samihafa, ny fiarahamonim-pirenena, ny mpanao politika ihany koa manoloana ny zava-misy izay mieritreritra hoe tokony isy ny dinika iarahany rehetrarehetra zany manatanteraka hijerevana ny vahaolana. Ny fanjakana moa manao ny ezaka ataony ihany
fa isika ihany koa dia tokony isy an'izay fiolana izay ary anaovana antso ihany koa zany amin'ny ray aman-dreny am-panahy ny FFKM sy ireo sampana izay mifandraika amin'izany ataontsika hoe ireo ny ray aman-dreny afaka mampiombona antsika malagasy mba hitadiavana an'izay vahaolana sy izay paikady mahomby Nosoritan'ny OAST fa tsy ampy ny fepetra ara-toekarena no raisy ny fitondram-panjakana ao anatin'ny volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana sy mpantsiana. Ny tena lesoka dia ilay laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao na le hoe urgence zany zavatra napetraky ny fitondram-panjakana nge ilay relance na le hoe fampandehanana indray zany ny lafiny ara-toekarena fa ny maika aloha zao izay tsy azo dinganina dia ilay urgence na sanitaire io na ny sosialy na ny ekonomika ka izay lafiny izay ny tena lesoka be ny vahoaka mijany mitrosana amin'ny tany ny mpandraharaha na avy ny ana tamin'ny filoham-pirenena dia efa niteny hoe tsy afa-po fa ilay fanampiana mivantana ao anatin'izao urgence zao ny tadiavina fa tsy ilay relance izay tokony atao ao aoriana dia izay no tena lesoka hitadiavana an'izay vahaolana izay amin'izao fotoana izao fa tsy vitan'ny fanjakana ny mamaha izay urgence izay ary tena mba hialana amin'ny nambaran'ny solotenan'ny firenena mikambana nanao fanambarana teto amintsika hoe raha tsy mitany tsika dia hisy catastrophe humanitaire eto Madagasikara. Ny mpisehatra ara-politika, ny sendika, ny mpitondra fivavahana, ny mpahay toe-karena, ny fikambanana samihafa no iverin'ny OAST fa tokony mikao-doha ao anatin'ny fihaonana hitadiavam-bahaolana maika manoloana ny krizy ara-pahasalamana, toe-karena ary sosialy nateraky ny coronavirus. Notanterahana androany teny amin'ny toby premier TS fiadanana ny lanonana ara-miaramila nanolorana ireo lehiben'ny etat-major vaovao eo anivon'ny tafika malagasy taorian'ny fanovan-drafitra teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Totosandroany teny amin'ny toby premier RTS fiadanana ny lanonana ara-miaramila nanolorana ireo lehiben'ny etat-major vaovao eo anivon'ny tafika malagasy taorian'ny fanovan-drafitra. Lanonana izay natrehan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena no sady filoha faratapon'ny tafika malagasy. Nandray ny faneva teto ny général de division Rabenaivo Arvelo Jean Claude, lehiben'ny état-major général ny tafika, ny général de brigade Rakotonena Jean Aimé, lehiben'ny état-major ny tafika Antanety, ny général de brigade Radona Raty Arvelo Elisy, lehiben'ny état-major ny tafika Anabakabaka ary ny capitaine de vaisseau, ny général Zaki Honoré, lehiben'ny état-major ny tafika Andranomasina. Soratra fanandolamena amin'ny faneva ihany koa betany tafika ranomasina izay manao hoe ranomasina sy fiandrianam-pirenena. Ny fanolorana faneva toy izao no manamarika fa mandray ny fibaikoana ireo lehibe voatendry tafiditra amin'ny fanovan-drafitra eo anivon'ny tafika malagasy. Raha mitambatra ho etat-major ny général ny tafika malagasy teo aloha, ny vondro tafika telo dia lasa samy manana etat-major amin'izao. Ny tanjona dia ny anakaiky kokoa ny vahoaka ny tafika ary andray anjara mivantana amin'ny fataterahana ny fanandratana any Madagasikara. Lehibe ny etat-major vaovaon'ny tafika malagasy dia sisa zany fa ny chef de l'état-major de l'armée, ny chef de l'état-major de l'armée de terre, chef de l'état-major de l'armée de l'air, chef de l'état-major de la marine nationale, izay tafiditra amin'ny fanitsina ny rafitra eo amin'ny tafika malagasy. Izany natao dia fanapahan-kevitra politika nyraisy ny filohan'ny republika, filoha faratapon'ny filohan-dahy, hampisy ny fijerena ny fanatsarana ny fomba fiasa ny tafika malagasy manoloana an'ireo ambana samihafa izay mitranga ankehitriny ary izany koa dia anisany indrindra ny izay manaraka an'izay voasoratra ao anatin'ny politika ankapoben'ny fanjakana. Izany fanitsiana rafitra zany dia tondra kokoa antsika amin'ny sarasaratra any ary banjinana no avy satria ny tafika ankehitriny zany raha enimpolo taona lasa ny foronany. Dia ankehitriny kosa dia rary ny sitsiny raha manana tafika manaraka ny zavamisy tsika, tafika miditra amin'ny fotoana vaovao izay ataontsika hoe amin'ny 21e siècle moa zany ary tafika izay afaka mampiasa an'ireo fitaovana vaovao, ireo fitaovana izay novidin'ny fitondram-panjakana ho azy ireo na ho an'ny tafika Anabakabaka zany na ho an'ny tafika Antanety zany na ho an'ny tafika Andranomasina zany. Izany rehetra zany ho natao dia afatsika manana tafika moderne, tafika afaka miaro
ary tsisy ambamba ny fiandrianam-pirenena ary ihany koa miaro ny vahoaka malagasy sy ny fananany ary mazava ho azy fa mifanakaiky amin'ny vahoaka malagasy satria zany tokoa no tenin'ny filoham-pirenena aty amin'ny rehibeny tafika ankehitriny. Matoa ny laza atao amin'ny kabary hoe force essentielle minimale, zany hoe ny ressource ampelantanantsika na olombelo io na ny fahaiza-manao io na fitaovana io dia ampifanitsina amin'ny fisindro andia tafika ireo, tafika anabakabaka, tafika tanety, tafika an-dranomasina anatin'ny fiarahana miasa eo amin'ny lafiny atao hoe opérationnel. Ny filoham-pirenena dia nilaza nandritra ity lanonana ity teny amin'ny premier test fiadanana fa tarigetra ny anana tafika manakaiky ny vahoaka nandritra ireo ady sarotra natrehan'ny firenena dia teo ny tafika. Hitantsika zany tao anatin'ny fotoana fohy izay natrehantsika satria tokoa raha nisy mivona teto amin'ny firenena anisan'izany ireny tondradrano ireny dia teo ny tafika malagasy, zany hoe araka ny tarigetra amin'ny antsika dia ny hoe ny folo andahy akaiky ny vahoaka, miany vahoaka, miaro ny vahoaka, mamonjy ny vahoaka, ary teo ny folo andahy mikasika an'izay. Ankehitriny tsika raha miarika n'ity fahavalo iombonana, fahavalo tokana dia ity valanaretina koronavírus Russie ity dia anisan'ny mandray anjara mavitrika ary tena manolo tena ao anatin'izany ny folo andahy na ny tafika malagasy. Nambarany misy ny fianovam-pirenena fa isy ny vony tafika vaovao ajoro tafiditra amin'ny fanovandravitra eo anivon'ny tafika ary ny maty izay ho tanterahana mandritra ny fetim-pirenena ny 4 Jona izay totsaina etsy amin'ny araben'ny fahaleovatena dia ahitana taratra ny fanitsinan'ny rafitra eo anivon'ny tafika. Nambarana Andriamatoa Hajo Andrianarivelo, ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy nandritra ny fandalovan'ny tao Fianaratsoa fa mbola mitohy ny fakan-kevitra amin'ireo hery samihafa mikasika ny famolavolana ny lalàna mikasika ny tany manana sata manokana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson no mitatitra antsika ny vaovao. Anisan'ny lalàna andrasana ny fametrahana azy eto amintsika ny lalàna mikasika ny tany manana sata manokana. Io lalàna io no mamaritra ny tany manaraka ny fampiasam-bola, faritra rovana, fifanarahana vita siny momba ny fiarovana ny zon'ny ala, toerana arovana, ny tany tokon'olona. Nambaran'ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy mandritra ny fandalovan'ny tao Fianaratsoa mbola mitohy ny fakan-kevitra amin'ireo hery samihafa mikasika ny famolavolana io lalàna io. Efa mpandiniana azy ny ao anivon'ny ministera lalàna sarotra io misy fanakalozana betsaka na eo amin'ny ministera na amin'ny mpiara-miombonantoka rehetrarehetra. Ny dingana loatra amin'izao dia mpanangonana ny hevitrareo mpiara-miombonantoka na ny mpamatsy vola na ny fikambanana na ireo vondrona ifotony rehetrarehetra. Mbola tsy tapitra izay fanangonan-kevitra izay. Ny amin'ny fotoana hoe roviana ny vita mbola tsy sarotra amiko miteny an'izany satria araka ny lazaiko teo hoe mbola mitohy be foana ny ady hevitra, mbola misy fanangonan-kevitra foana hatramin'izao satria isaky mandroso ilay lalàna dia mahita zavatra ho hatsaraina foana sy tokony ho dinihana foana na ny teknisiana na ireo mpiara-miombonantoka rehetrarehetra. Ny faniriana dia tsy maintsy anana ny lalàna iny tsika mba ahafahana miaro an'ireo ilay vondrona ifotony indrindra ohatra ny hoe toerana pijana hipetrahan'ny omby na ireo valan-javaboary rehetrarehetra ireo izay androany tsy dia tena misy lalàna mifehy azy ireo ka miteraka savoavory amin'ny fiarahamonina indraindray. Araka lazaiko teo lalàna sarotra ilay izy satria misy karazany maro be ny tany eto Madagasikara dia tsy maintsy jerena tsirairay avy eny akana ny hevitry ny olona tsirairay avy. Fa mila maka fotoana tsara tsika satria lalàna aritra ilay izy fa tsy hoe amonjena fotoana. Araka izany dia mbola andalana ny famolavolana ny lalàna mikasika ny tany manana sata manokana ao anatin'izany ny faritra rovana na ny valan-javaboary. Mba hisian'ny fitantanana mirindra ary mba ahafahan'ireo valan-javaboary 720 misy eto amintsika mba hitondra fampandrosoana ho an'ny olona manodidina sy ary ny firenena dia nisy ny atrikasa ny arahan'ireo teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ireo mpitantana ny valan-javaboary. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Mahatratra 7,909 alina sy 7 tapitrisa faingo 120 hektara ny refin'ny valan-javaboary arovany eto Madagasikara.
mba hisian'ny fitantanana mirindra ary mba ahafahan'ireo valan-java-boahary 2020 misy eto amintsika mitondra fampandrosoana ho an'ny olona manodidina ary ny firenena no antony nisian'ny fihaonana anisin'ny tompona andraikitra avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy sy ny mpitantana ny valan-java-boahary izay tototsaina mandritra ny 2 andro eto Ambatobe. Zava-dehibe ny sy ny fifampiresahana mba hananantsika fomba fitantanana vaovao mirindra ary indrindrindrindra mba ahafahantsika mampiditra ny olom-pirenena manodidina ireny ala arovana ireny mba hisitraka an'izany tamperombily ny ala arovana izany. Zava-dehibe ihany koa ny ahafantarantsika fa ny ala arovana dia anisan'ny harena izay mitondra fampandrosoana tokony hitondra fampandrosoana ho eto Madagasikara ary indrindrindrindra koa tsy azo adinoina fa ny 2.2 isanjaton'ny arika-rena eto Madagasikara na 12% ny PIB dia azo avy amin'ny fizahatany ary ny akamaroan'izany fizahatany izany 20 isanjaton'izy ireo dia tonga eto Madagasikara noho ireo ala arovana ireo. Izany hoe azo lazaina fa harena stratégique mihitsy izany ireo ala arovana ireo mila mametraka an'izay rindran-damina sy tombotsotra mazava izay ahafahantsika mandeha amin'ilay teneniko teo hoe sady miaro an'izany ala arovana izany no mampiditra ihany koa an'ireo mponina mba hisitraka bebe kokoa ny voka-tsoan'izany ala arovana izany. Manaraka dia dingana voalohany ihany ity andro ity satria tena nanao jery-tolika mihitsy aloha izany no atao ary no nangatanay mihitsy izany ny mpitantana ny ala arovana mba handeha tsirairay manao karazana présentation mihitsy izy ireo eto anatrehanay tompon-tandraikitra ato ministera mba ahafantarana hoe aiza no misy tokony harenina. Ny matetika voalaza mampiny ary eniko foana hatraminahatongavako tamin'ity andraikitra ity dia voalaza hoe amina $1,000,000 ny vola azon'ny mpitantana ny ala arovana vola be ny miditra amin'io nefa makaiza toa tsy tazana be ihany ny vokatra izany ho an'ny mponina sy ho an'ny fotony. Hita ihany koa izany fa na ny fiarovana an'ilay valan-javaboary na ilay zava-mananaina izay sarobidy tokoa dia indraindray tsy mirindra mihitsy satria tazantsika amin'ireny hoe betsaka ny fahabotehana. Izany hoe mila zany tena maka lesona amin'izay jery-tolika izay hoe aiza no tsy mety ary aiza no tsy maintsy harenina. Ny ministeran'ny tontolo iainana koa dia mamerina an'ilay leadership na autorité amin'ny rafim-panjakana mpitantana azy mba ahafahany tena miaraka mandrindra izany fitantanana izany satria izay ihany koa izany somary lesaka kely nisy hoe ny ministeran'ny tontolo iainana dia somary fanao siny fotsiny ihany somary tsy dia tazana nefa ny zava-misy rehefa misy izany ny fahampotehana toy ireny hitantsika ireny dia matetika ny ministeran'ny tontolo iainana foana no voateny. Maro ny tsy mahalala hoe ny ministeran'ny tontolo iainana nefa manana mpitantana zato latsaka kely an'ireny ala arovana ireny nomena izany zareo ny fahefana hitantana ary ny atao hoe fitantanana dia tsy fisitrahana fotsiny an'ny tombontsoa fa eo ihany koa ny fandraisana andraikitra izany hoe tsy maintsy mijery ny hoe ara-toe-karena, ara-piariana ary ny fiarovana mba tsy ho fiarovana manilika ny mponina intsony no ataontsika fa fiarovana miaraka amin'ny mponina. Ny fifindra-monina tsy voafehy, ny dory tanety, ny fitrandrahan'alina tsy ara-dalàna no anisan'ny olana lehibe amin'ny fitantanana ny valan-javaboary. Manoloan'ireo anisan'ny fepetra napetraky ny ministeran'ny tontolo iainana ny fanamafisana ny tany tan-dalàna amin'ny alalan'ny fanamafisana ny fanasaziana ho an'ny rehetra mandika lalàna. Napetraka tokoa ny fanasaziana na ilay campagne tolérance zéro satria zava-dehibe ny hamerenana an'izay tany tan-dalàna izay eto amin'ny firenentsika. Somary zatra nigoragora ny akamaroan'ny olona dia mamerina an'izay hoe misy ny lalàna, misy ny lalàna hifehezana miala ary efa antaonany maro ny misy an'izany fa tsy voa izay tonga izao akory ny namokona lalàna fa kosany mampiseho fa ny ministeran'ny tontolo iainana manomboka izao dia tsy mananky-tsony mihitsy ny tsindry sy ny hoe fanalefahana hoe infraction environnementale dia tsy dia maninona izany zavatra tsapa ihany koa dia ny fiarahamonitsika ihany koa ny mila miova satria misy karazana fandeferana na tolérance amin'ireny infraction environnementale ireny. Izany hoe tsy ekena tsony tsika raha ohatra misy mandoro ny tranontsika dia sarotiny ary mangataka ny anagadrana an'izany raha nisy nanao an'izany hoe volontaire fa nahoana kosa ny rehefa misy ny olona mandoro ny ala arovana na ny alantsika no tokony hoe ho avela fotsiny amin'izao dia izay izany ilay zava-dehibe. Nety tsara ilay campagne tolérance zéro io satria ny zavatra misy aloha izany dia marobe ireo olona constatation ana infraction environnementale dia aveo moa izay raha teo koa nametraka fiara-miasa tamin'ny zandary sy ny
polisy no nametraka ihany koa fiaramiasa tamin'ny fitsarana hoe tsy maintsy mandeha mirindra toko telo mahamasana andro ny tontolo iainana ny fitsarana ary ry zareo amin'ny fitandronan'ny filaminana. Itoetra amin'ny rahapisy 13 jona ny feonany eo amin'ny mpitantana ny valan-javaboary sy ny avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy. Aorian'ny feonana dia isy ny paikady iraisana ivoaka mikasika ny fitantanana ny valan-javaboary, fanambiny sy ny fitantanana maharitra ary fampandrosoana ho an'ny mponina manodidina. Nodimandry androany tao amin'ny hôpitaly be an'Androva Mahajanga i Alfonsina vadiny Zoto. Olona miisa 2 no namony ainy vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga omaly tany amin'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo jilo ampanolana. Mpamakitra no miisa 5 no voasambotry ny polisy tao an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ireo indray ny voavoatapatapany iarahantsika amin'ny namana Vola Sora Velson amin'ity ariva ity. Nodimandry androany atao amin'ny hôpitaly be Androva Mahajanga voalohany i Alfonsina vadiny Zoto ilay fianakaviana nanao ditongotra avy any Manakara ho any Antsiranana. Raha ny vaovao voaray dia naraha-tampoka izy noho ny arerahana no entina notsaboina teny amin'ny hôpitaly saingy tsy tany intsony ny ainy. 7 taona izao nidosy ny fahafatesana izao ary namelaka amboty 3 mirahalahy 17 sy 7 taona. Raha ampitso no hiala ao Mahajanga ny fianakaviana hiazo any Manakara. Nampitaraina ny vahoaka sy ireo manam-pahefana ao an-toerana kosa ity tranga iray ity. Tovolahy iray tsy nanao aro-vava fa no nodaroany miaramila miambina sambo masina fitrandraham-bolamena ao Ambalatany commune Andranomavo any Mananjary. Omaly no nitrangan'izany. Nampatsiany ben'ny tanàna ao Andranomavo fa tsy dariko amin'ny hazo sy ny vodibaso no saziny tsy fitondrana aro-vava fanaovana asa iombonana anaty ny 15 minitra. Olona miisa 2 namony ainy vokatry ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga omaly tany amin'ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo tsy lavitra n'Ambohibary Faratsio. Camion izay nitondra hazo fisaka no nivadika ambony ambany. Tavela tao anaty fiara ny mpamily sy ny mpanampiny. Araka ny fantatra dia avy any Ambohimandroso izy ireo naka hazo tany Ambatondradama ary saika hitodi-doha iverina no izao niaran-doza izao efa misokatra ny fanadihadiana. Adiola mpanolana sy mpamakitrano miisa 5 no voasambotry ny polisy tao an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Fitoriana miisa 8 mahakasika vakitrano sy fitoriana miisa 3 mahakasika fanolanana no voaray ny polisy momba azy ireo. Nanatotosa fikarohana avy hatrany ireo mpitandro filaminana ka izao niafara tamin'ny fisamborana izao ny ankinelony ireto olon-dratsy. Sarona teny amin'izy ireo ihany koa ireo fitaovana entin'izy ireo manao ny asa ratsy ny toy ny antsilava. Vaovao ny ministeran'ny fitsarana niroso tamin'ny fanolorana ny galonan'ireo inspecteur d'administration pénitentiaire en chef ny mpitahiry ny fitombo-kase ampanjakana ny ministry ny fitsarana Johnny Rissard Andriamaefarivo. Fotoana nahafahany ny resaka manodidina ny fanatsarana ny tontolon'ny fitsarana sy ny fonja ihany koa ity lanonana natao androany ity. Lova Ramanatsoa Mamy Rasamoely. Nitolorany mpitahiry ny fitombo-kase ampanjakana ministry ny fitsarana galona ireo inspecteur d'administration pénitentiaire en chef miisa 5 nandritra ny lanonana izay nitotosaina teny amin'ny ministeran'ny fitsarana ny faravohitra. Manana didy izy ireo amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny fonja hoy ny ministra Johnny Rissard Andriamaefarivo. Manana didy manokana mihoatra zany fiarovana ny fananana sy ny filaminam-bahoaka zany satria miantoka ny asa fanabeazana sy ny famerenana an'ireo voafonja mba ho olombanina rahatsa zay rehefa afaka avy eo amin'ny toerana hitazomana azy. Izy ireny tokoa mantsy dia hiaran'ny lalàna no ny heliko isan-karazany fa eo koa ny fiahinan'ny maha-olombelona azy ireny koa dia tsy maintsy arovana sy anatranarina, tsy maintsy tenitenenina sy ambamboarina. Miresaka momba ny famerenana ny asan'ny tontolon'ny fitsarana sy ny fonja ihany koa ny ministra. Efa miezaka ny aty amin'ny fitsarana miady amin'izany kolokolo zany, efa miezaka ny atao amin'ny administration pénitentiaire ary na dia teo aza ny fahasahiranana tao anatin'izay 5 volana zay vokatry ny atao hoe ahiasa sasasany noho ny faharatsy ny fitantanana. Misy ny tsy mety atao amin'ny fitsarana, misy tsy mety atao amin'ny fitsara, misy tsy mety ataotsika agent pénitentiaire. Eny tompoko, fa misy koa ny mety ataotsika miaraka avy, miezaka miady amin'ny atao hoe kolokolo
ary miezaka manatsara indray a ny asa sanji. Nampitandrona ireo mpanapatra fahefana mitsabaka amin'ny raharaha-pitsarana ny ministra Johnny Richard Andriamaifarivo. Mikasika ny raharanotranga tany atsimotsimo tany dia nahita izy amin'ny teny frantsay manao hoe scandaleux ny fisiny ataontsika hoe fitondrana olona hoentina ho atao ankety any atsimotsimo tany kanefa ny olona tsy nanao in'iny voaterina maly fa ny hitako hoe tena scandaleux indrindra dia ilay karazana ataontsika hoe fidirana fijabahana amin'ny raharaha fitsarana ohatran'izany ary tsy vitan'ny fijabahana fa anao fampitafa arahana fampitahorana indrindra ka mahatonga ny piasa fitsarana tsy ankanavany indraindray ho kizy ihany marihana fa misy ny code de procédure ary ny code de procédure no milaza ny fombafomba rehetrarehetra hoentina mitady sy mikaroka ny fahamarinana. Farany ho an'ny ministry ny fitsarana dia tsy vahaolana ny fanafonjana isaky ny metsika ary mila mandinika tsara ny mpitsara manjary mampitombo ny isan'ny voafonja sy miteraka fahatezerany vahoaka izany. Vaovao anivon'ny orinasa sirama mbola mitohy ary niroso tamin'ny grefao be ireo mpiasan'ny sirama manerana ny Madagasikara nanatanteraka fitokonana teo anoloan'ny orinasa foibe Etsisiraka ny apahany amin'ireo mpiasa io maraina io. Ny fialan'ny tale jeneraly amin'ny toerany moa no tena atondiany reto mpitokona atetsy amin'ny sirama ireto. Nanatsahatra ny asany nanomboka androany ireo mpiasan'ny sirama rehetra manerana nosy dia ao Anosy be, Brigaville, Ambily be ary sirama Foibe eto Antananarivo. Nanatanteraka fitokonana teo anoloan'ny Foiben'ny sirama Etsisiraka izy ireo. Ny fialan'ny tale jeneraly ankehitriny ny général de brigade Mamy Emile Ramananarivo no takin'izy ireo voalohany noho ny tsy fahombiazana eo amin'ny fitantanana. Dia niresaka izy tamatsika teo zany fa misoratra anatin'ny taratasy tamy 11 novembre ozy ny 13e mandengy izy ny mavesatra indrindra zay ihany misoratra ao fa sisy 13e mois zany zay aloha amin'ny taratasy zany le zalazain'izay. Dia faharoa io tsy fanazana mpiasa io zany rehetrarehetra io sisy olona afaka hidinika amin'ny azahoany eny io zany afa-tsy olo-kafa satria hitany toetrany raha zay zakay tary amin'ny fopy ndesika taminazy sisy zavatra tapaka tany ary alina an'igny izy nenga tamin'ny télé dia nilaza fa 13e mois foana hitandreo amin'izany toetrany zany ahoana moa ahafahany miaraka miasa amin'ny loatran'izany zany antony mahatonga ane zany sisy olo mahatateraka fitakiana aty raha IDG sy mahatateraka an'ity satria toetra militaire io ihany zany ninazy rehefa tsy bekony dia tsy ara-dalàna. Tonga amin'izao fitokonana faobe zao ny mpiasan'ny sirama ao amin'ny fahisakina ny mpiasa rehetra zany avy ato amin'ny Antananarivo ny Bany Brigaville sy ny Anosy be mangataka ny fialan'ny tale jeneraly noho ny fandikan-dalàna maro sosina vita noho ny tsy fahaizana amin'ny tantana ary ny tsy rariny maro amin'ny fihetsika ataony amin'ny mpiasa. Misy lafa maromaro zay fandikan-dalàna zay satria tsy fanajana ny code du travail lalàna velona eto amin'ny firenentsika dia tsy voahaja tanteraka. Torak'izay ohatra ny zany ohatra ny licenciement abusif, ny harcèlement miatra amin'ny mpiasa ary ny pression sy intimidation iaran'ny mpiasa tsirairay avy. Tonga teny toerana ny tale jeneraly ary niresaka mivatana tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana. Tsisy marina zany hoe olona tsy nipehana zany olona nanao évocation sanitaire teto ary nididina teto ny zanany azo ny tanteraka niala teto izy dia afa azo ny remboursement fa tsy nendrasanay hoe efa andray izy vao manao dossier. Fitakinany tombontsoa koa dia amin'ny resaka ara-dalàna foana tsika miresaka. Misy an'le hoe convention collective natao tany amin'ny 2000 tamin'ny novembre 2019 izy io suspendu raha fa zavatra zany suspendu dia tsy afaka piarin'ny direction générale io zavatra io fa niresahana tany amin'ny FOP tany amin'ny DG ny travail mbola mitoy mifampiresahana satria ny PV zany zao fa mandeha any ny ao anatin'io dia 13e mois no ankatahan'le mpiasa 13e mois aloha ampafantaritsika fa suspendu anatin'io convention io ary faharoan'izany amafisiko amin'ny mampitatana orinasanay raha orinasa tsy mihodina fa tany amin'ny 2007 tsisy usine mihodina tsony ao no mbola mena an'izany hoe gratification satria zay natao hoe tena 13e mois misy zavatra tsara nataonao tao zany namokatra ny société dia omena mpiasa
ahoana fomba mezana na tsy nisy ary zay suspendu zay am'izao situation misy ny sirama zao. Io tolakandro io dia fantatra fa nosamboriny zandary ary natao fanady adinina eny amin'ny brigady ny fiadanana ireo mpanao fihetsiketsehana ampilaminana. Fanapara-pahefana no nandraisandreo mpiasany tokona ambiny izany fihetsika avy amin'ny tale jeneraly zany. Vaovao mahakasika ny rovana Antananarivo kosa indray nametraka fitoriana teny anivon'ny Conseil d'État androany ireo fikambanana misa 12 izay ahitana ny Andrinamerina sy ny Ampanjaka avy any amin'ny faritra. Votoaton'ny fitoriana ny fampitsarana tsy misy atakandro ny fananganana ny Colisée ao anatin'ny rova. Vola Ravelson no mitatitra ny vaovao. Fikambanana misa 12 izay ahitana Andrinamerina sy Ampanjaka avy any amin'ny faritra ary fikambanana hafa no nametraka fitoriana tetsy amin'ny Conseil d'État androany mitaky ny fampitsarana ny fananganana ny Colisée ao anatin'ny rova. Sy ny kolotsay sy ny kolontsaina irovana ny histoire na malagasy, ny mamalagasy ny malagasy ary koa manao antom-pisina mifangararana eo amin'ny fitantanana mba hampaomby ny fitantanana, mba hampamarina ny fitantanana noho ny todoa aty amin'ny fitsarana. Nareo hevitra izy ireo fa tsy mety ny ananganana, ny ametsahana, ny anorenana ny Colisée ao anaty rova. Dia nangataka amin'ny fanjakana hoe tsy mety io aleo asorony, aleo tsy hoasiny. Miandry, miandry setiny, tsy misy setiny azy avy amin'ny fanjakana. Dia voatery izany nitodo aty amin'ny fitsarana izay mitsara ny raha-panjakana ny Conseil d'État satria fanorena ny fanjakana foibe io ary mikasika domaine fizika dia voatery izy mandeha mabatizany mangataka ny fanafoanana anankitelo. Voalohany aloha dia le permis de construire. Faharoa ilay décret izay nanangana ny comité scientifique. Ary ny fahatelo le décret na arrêté izay tsy tadidiko izay manindry ny olona ao anatin'ilay comité scientifique. Efa nisy ny fangatahana mikasika ity raharaha ity napetraky ny fikambanana AOM teny anivon'ny fiadidianan'ny Repoblika saingy tsy nisy valiny izany. Efa nanao fitaratasy zany zahay ny président-ny AOM nanatitra anazy tany amin'ny présidence dia fo 2 semaines mahery zany zay. Dia miandry zany zay valiny. Dia tsy misy valiny zany izy dia tsy maintsy miroso amin'ny fametahana rekety aty zany zay. Tsika ambany rekety ny tarana tany Andrinamerina eto Antananarivo sy ny Andrina sy ny Mpanjaka avy any amin'ny faritra. Andrasan'ny maro ankehitriny ny toy ny ity raharaha ity izay niteraka resabeta ao anatin'ny herinandro maromaro izao. Mahakasika ny tsena kosa izay nahitana dizadiza sy korotana tato anatin'ity herinandro ity dia manoloana izay dia mitondra fanazavana ny eo anivon'ny mpitantana ny tsena eo anivon'ny commune Antananarivo indrindra amin'izao mahakasika ny manakaiky indrindra ny fitomboan'ny fetim-pirenena izao dia misy ny fandaminana maro samihafa eo amin'izay lafin'ny tsena izay. Noho ny fankalazana ny fetim-pirenena izay ho tanterahana amin'ny zoma fahaenina amby 20 jona dia misy izao fandaminana manaraka izao mahakasika ireto tsena manaraka ireto tsena Analakely, Pochard, Petite Vitesse ary Ambohijatovo dia mikatona tanteraka manomboka ny faha-4 amby 20, faha-5 amby 20 ary faha-9 amby 20 ny volana jona ho avy izao. Ny faha-7 amby 20 ny volana jona dia miverina amin'ny varotra andavanandrony izay olona rehetra voakasika amin'izay asa fivarotana izay. Fa kosa ao anatin'ny fandaminana tanteraka zany zao isika eto anivon'ny CUA izay eto anivon'ny direction ny marché dia misy fanadiovana hitanareo ngamba fa tena madio tanteraka amin'izao fotoana izao ny tsena dia averintsika ohatr'izay hatrany ny fahadiovan'ny tsena. Izany hoe raha miverina isika manomboka amin'ny faha-7 amby 20 ny volana jona io tsena madio no vatantsika ary rehefa mirava ny fivarotana zany dia tsena madio ihany koa ny iverenantsika eo ny marainana iny. Izany hoe mila manadio ny mpivarotra tsirairay manoloana ny toerana izay fivarotana izay iasany ihany.
vaovao ara-panatanjahantena kosa anoresantsika manaraka vaovao mampalahelo izy ity satria dia misaona ny tolon'ny taranja baolina lavalava nodimandry teo amin'ny fahenina amby 70 taona ny Ramangala Petera mpilalao rugby nalaza nanana ny lazany tao amin'ny kluban'ny USA anakady fotsy fanadina avy hatrany ary mahakasikasika ny momba ity mpilalao rugby fahiny ity. Lavy ny andrarezana namoy olomanga ny taranja baolina lavalava sy ny kluban'ny USA akady fotsy nodimandry teo amin'ny fahenina amby 70 taona ny Ramangala Petera fantatry ny mpity lavalava amin'ny anarana hoe Dadabe Petera. Larana fa 5 na ny arera ny tena toerana nanavanana azy izy fonombona lalao. Teo amin'ny 5 taona dia mbola niakatra kianja tetsy Mahamasina izy niaraka tamin'ny mpilalao rugby veteran. Namelaka amboty Folomena-day izy zao nindosiny fahafatesana izao. Mitantara fohy ny tsia niarahana tamin'ny zanany lahy. Arera tena arera misy sady mandeha mafy mitsy akady manontolo tsotra izy tsotra tena tamin'ny zanany manontolo tsotra be fiarahamonina koa izy tsotra be. Ny nofiny dia alo amin'ny tranony akady fotsy be velatana ny Alarobia 4 Jona izao. Mialohan'ny ametrahana azy eny amin'ny fasandrazana Sabotsy Namiana dia isy ny fitaovam-pivavahana ao an-tokantranony etsy akady fotsy ihany. Dia iny fanadihadiana ihany koa tokolasy tokovavy no ametrahako ny veloma mandram-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany isaoran'ireo teknisianina nandrindra ny sary sy ireo namana mpanao gazety niarana natosany vaovao tamin'ity androany ity mambe fotoananao indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.